Salamo fahafito amby fitopolo. Fahatsiarovana ny amin'ny taondasa hoento mampionina ny fo raha mila horeraka. Ny feoko dia mankany amin'Andriamanitra ka mitaraina ahy. Eny, ny feoko mankany amin'Andriamanitra ka miaino ahy izy. Tamin'ny andro fahoriako no nitadiavako ny Tompo, ny tanako nasandratra no ny alina ka tsy vizana. Ny fanahiko tsy nentina hampiononina. Tahatsiaro an'Andriamanitra ka dia ny sainto. Te hieritreritra ka dia reraka ny fanahiko. Mampiaro toron-masoko ianao, mitebiteby aho ka tsy mahateny. Ny hevitra ny andro fahiny aho dia ny taondasa ela. Tahatsiaro ny tendreko valita amin'ny alina, te hidinidinika amin'ny foko aho, ary ny fanahiko nanontany mafy hoe hanary mandrakizay va ny Tompo? Tsy hankasitraka intsony va izy? Efa nitsahatra mandrakizay va ny famondram-pony? Efa tapitra mandrakizay va ny teniny? Efa nanadino amindra fo va Andriamanitra? Efa nodiniana ankatezerana va ny fiantrany? Ary hoy izaho, izao no mahararirary ny foko, dia ny niovan'ny tanana ankavanan'ny avo indrindra. Ampatsiaro ny asan'i Jehovah, fa tahatsiaro ny fahagagana nataonao fony taloha. Eny, isaina ny asanao rehetra ary hevitra ny nataonao. Andriamanitra, amin'ny fitoerana masina ny lalanao. Iza no Andriamanitra dehibe tahaka an'Andriamanitra? Ianao no Andriamanitra izay manao fahagagana. Efa nampahalala ny herinao teny amin'ny firenena ianao. Navota ny sandrinao ny olonao, dia ny taranaka Jakoba sy Josefa. Ny ranobe nahitanao, Andriamanitra. Ny ranobe nahitanao ka tora-kovitra. Eny, nanonjanonja ny lalina. Nandasaka ranon'orana ny rahona, nikotrokotroka ny lanitra. Ny fanaretsaka koa ny zana-tsipikanao. Ny fikotrokotroko ny kotrokorana dia teo amin'ny tadio. Nahazava izao rehetra izao ny elatra, ny ovitrovotra sy ny orooro ny tany. Tany amin'ny ranomasina ny lalanao, ary ny nalehanao dia tany amin'ny rano mandrika, ka tsy fantatra ny dia-tongotrao. Ny tanan'i Mosesy sy Arona no nitondranao ny olonao toy ny ondry.